Pejy ny finoana no isarantsika amin'ny takariva ity hinoana ny vona sy ny fotoatsarotra izay lalovan'ny firenena amin'izao fotoana izao. Anatanteraka fitopovavahana goavana ny fiangonana Apokalipsy ny sabotso avy izao. Ity fitopovavahana ity dia anasana ny rehetra tsy hakanavaka ny antso izay tanterahany tompony andraikitra eo ny fiangonana Apokalipsy ho avy ho amin'izany fitopovavahana izany. Fitopovavahana lehibe no tanterahan'ny fiangonana Apokalipsy rehetra eto Madagasikara sy ny any ampitan-dranomasina dia tarihan'ny pastera Maiolina ny asabotsy fa 28 martsa ho avy izao. Izy arak'izany ny nambaran'ny pastera Rakotondriana Alpha filohan'ny departementan'ny asa pastoraly eo amin'ity fiangonana ity vavaka fifonana sy fangatahampitahiana ho an'ny firenena. Amin'ny sabotsy izao moa izany dia isy fitoam-bavaka lehibe manerana izao tontolo izao mihitsy izay karakarai ny fiangonana Apokalipsy satria ny antony dia iarantsika malala ny toejavatra misy eo amin'ny firenena no izao tontolo izao, indrindra fa ny fiangonana ny kristianina ny fahotana maro samihafa dia hoy ny tenin'Andriamanitra hoe mitediavan'i Jehovah dia mbola hita izy ary mety ho azy dia mbola akaiky izy ary Jesosy Kristy koa dia manambara fa raha zanaka no anafaka anareo dia afaka tokoa ianareo. Izany indrindra no anomanana ny foam-panahy mba hanatona misimisy koa an'Andriamanitra an'i Jesosy mba azahoana famelan-keloka indrindraindrindra. Ka izay rehetra tsy tonga amin'izany dia iverina fa hoe mahatsiaro ny tena fefa masina sy tsara izy fa izay no any an-tanintsika rehetra, tsy ny fiangonana Apokalipsy ihany fa isika manontolo. Nilaza ihany koa izy ireo fotoana iray lehibe ho an'ny mpino Apokalipsy io andro sabotsy io. Nanamafy ihany koa izy ireo fa dia hisokatra avokoa ny fiangonana Apokalipsy rehetra. Mahakasika ny fandaminana ankapobeny amin'ny sabotsy fa 28 volana marsa io izany amin'ny alalan'izay fanompivavahana lehibe izay dia tatako izao no vizotra ny fanompivavahana amin'io. Ny fanompivavahana izany dia manomboka ho an'ny fiangonana rehetra manerana Antananarivo na Andrezanalina Antananarivo dia manomboka eo anelanelany amin'ny sivy hatramin'ny sivy sasany eo eo. Amin'izay fotoana izay izany dia anomboka daholy miary manomboka daholy izay fanompivavahana ny fiangonana maro izay. Ao anatin'izany ihany koa no anasana ny fiangonana ny mpivavaka ao anatin'ny Apokalipsy rehetra izay rehetra na dia mbola nanana fangatsiatsiahana kely aza mba ho tonga ary tsy hisy a hijanona any an-trano any fa ho tonga any amin'ny fiangonana izay akaiky an'izy ireo tsirairay avy a manerana n'Antananarivo. Araky ny mahafanompivavahana maha grand pardon azay koa dia misy koa ny ampahany ho an'ny firenena. Noho izany dia ny fiangonana Apokalipsy izany dia tsy hanao ranony kopa ka hoe tonga namana iray vao mavomavo fa anasana ny vahoaka n'Antananarivo sy manodidina sy mandrehany izao everina ho vaovao fanentanana ny fanompivavahana amin'ny sabotsy izao. Raha nambaran'ny tompony andraikitra dia misokatra ho an'ny olona sy ny antokom-pinoana rehetra ity fitopovavahana manerana ny fiangonana Apokalipsy rehetra ity ho fitandroana ny filaminana, nefa dia misy ny fandaminana manokana izay apetraky ireo tompony andraikitra mandritra izany fitopovavahana izany. Tompoko lasy tompoko vavy manapetra ny fotoanantsika hatreto ihany koa no hiafarana ny fotoanany fampahalalam-baovao izany. Isaorana feno ianao tsy nisaraka tamin'ny fahitalavitra mateve tao anatin'izay fotoana ny fampahalalam-baovao izay. Mametraka ny veloma andrapitafa fa mifotoana entindray ntsika ho amin'ny andro ny rahapitso. Veloma tompoko.